Ny CFPNI na ny Centre de Formation Professionnelle ny Toamasina, agréé par l'Etat, dia mandray ianao isan'andro amin'ireto sampam-pampiofanana ireto: pâtisserie, cuisine, charcuterie, coiffure, esthétique, massage, restauration, hébergement, coupe et couture, stylisme, broderie à la main et à la machine, décoration intérieure et événementielle, informatique, langue française, anglaise ary ny secrétariat. Azonao isafidianana tsara ny fotoana fa misy ny cours normal, cours accéléré, très accéléré, cours particulier, cours samedi. Afaka misoratra anarana isan'andro ianao ao amin'ny CFPNI, Cité Immobilière, akaiky ny église Sacré Cœur, mialohan'ny 8 jona 2024, na ihany koa miantso ny laharana 034 74 263 59, 032 40 782 68. Fiofanana izay ahafahanao miatrika fanadinana ara-panjakany sy azahoana certificat, ary certificat ahafahanao mameno dossier raha te hiasa any anaty sambo na ihany koa any ivelany. Raha mila fanazavana fanampiny dia iantsoy ny laharana 034 74 263 59, 032 40 782 68.